saurana adesikwahe. Mirabana ny fandaharana masoandro mamasaka. Ary hoan'ny reto karazana fandrahoana sakafo amin'ny fatana mandeha masoandro reto e. Izao tsika hiketsika vary, dia ny dosage ny rano sy ny vama izany tsy mitovy fandrahoantsika amin'ny charbon fa amin'ny fatana somary ataontsika kely rano. Ity izao vary ketsika toy roa kapoa dia rano ataontsika aminio izany rano telo kapoa sy tapany. Dia raha ohatra moa izany vary stock izy an dia atao vary roa kapoaka rano efatra kapoaka. Ketreha vary amin'ny box fatana mandeha masoandro izany an hafanana aloha ny fatana. Rehefa mafana tsara ny fatana mahatratra 100 degré izay vao atao ao ny ranombary. Dia avela aloha izany handevy ranombary. Rehefa mandevy tsara ranombary izay vao arotsaka ny vary. Amin'ny parabole izany tsika afaka miketrika vary folo ka hatramin'ny 15 kapoaka. Dia ny faharetan'ny fiketreha amin'ny parabole moa izany mahatratra any amin'ny 15 ka hatramin'ny adiny iray eo ho eo. Amin'izao koa izany tsika hiketrika vary amin'ny parabole. Dia fomba fiketrehany koa izany ampadevezina aloha ny rano. Rehefa mandevy tsara ny rano izay vao arotsaka ny vary. Fiketreha balahazo maiky alotsaika amin'ny halika. Fasan'ny holoky ny holotsindrainy izany. Dia bakao amin'izay tetehy. Alafa tsy maintsy hafana mialoha fotoana tsy izany rano. Fa mangotraky rano fiketrehantsika balahazo io nanikio e. Dia toy balahazo fa vita tetiky madinidinika. Dia arotsantsika ao amin'izay izany rehefa avy. Aho zany le olona mampiasa ny fatana masoandro ity dia mba miena zany le fitsinjahana hala amin'le fanaovana charbon, le fanaovana kitay. Dia manaraka an'izay koa moa zany a le renim-pianakaviana mampiasa azy zany hoe ao an-tokantrano dia sapaka hoe rehefa mampiasa an'io zany izy a dia tsy voatery zany izy hoe izanona eo foana. Sahala amin'ilay fanaovana fanaovana inona ity fandrahoana andavanandro fa afaka miala eo izy manao zavatra hafa. Dia eo koa moa ilay lafiny fadiovana.